vetivety fotsiny any zay niarantsiky izay tô vita avy atrany tanatiny andro iray de vitatreo ilay fity zay nantenaina odory tô sembandraonany ny hoe mahasambarana azy fitim-bola kely haitraitray any tsy latsapaka tao amponao tao fa ny lalanao ho lavalava ihany ny any aorina tsy izao intsony ray vaovao ka nanao velomateo nameritoky anao kanefa tsy niseho tsy nanatriky aiako zao ihany no nitady sy ny foko avelam-ba iady fitim-bola kely aitraitray any tsy latsapaka tao amponao tao fa ny lalanao ho lavalava ihany ny any aorina tsy izao intsony efa tsisy ndraka ny amerinao azao fa toneo ny fo any aorina ny angano atao ahoany indray no hitazona rehefa tsisy ndraka ny amerinao azao fa toneo ny fo any aorina ny angamba
sy kilalao navazivazy io fitiavan'io ka sangina natao kilalao izany angamba ny fititoarino trafafy ka mitondra lahelo sy tomany naleko ihany
ny fiainana sy ny tsara, ny fahafatesana sy ny ratsy. Miantso ny tany aman-danitra ho vavolombelona aminareo ao anio, fa nataoko eo anoloanao ny fiainana sy ny fahafatesana, ny tson-drano sy ny ozana, kofodio ara ny fiainana, mba ho velona ianao sy ny taranakao. Colonel Richard Tsimandrava, ministre ny fiarovam-pirenena, ny antefo ny safitso. Koa dia maneno tsiao anio eto anatenareo andrimatoa filohan'ny androm-pampiakana sy andrimatoa filohan'ny filantefo-pirenena etom-bahoaka ho amin'ny fampandrosoana. Mon général, si amboatiga mon général. Dia mitady olona andray andraiky, dokotera tsarotra diavy firenena izao.
mahatoky politika hita hatramin'izao dia miseho foana amin'ny fahasamihana. Ny fokon'olona kosa dia mitana mandrakariva ny fiombonana, ny fihavanana sy ny firaisana. Ny fikatsahana mandrakariva ny fiombonana dia ahafahan'ny fokon'olona manatanteraka ny adidy. Ny fokon'olona no andidy manapaka ary anatanteraka. Izany afaly raha vao nahitanao, tonga teto an-tany nanomboka mitomany, tobotoboka ny fo faly aoka izany, do tsapako avy hatrany fa misy fititeny mamy. Tsy andriko intsony miora firava, ahitananao indray sombiny ahy, eo ambaravaranao efa folo alony maso, mitady zavatra aho tsy te alala.